Maraim-baovao, fiombonam-bavaka anombohana ny tontolo andro miaraka amin'ny Tompo isan'andro amin'ny enina ora sy sasany maraina ao amin'ny fjkm Isotry Fitiavana. Ho aminareo ny famindram-po sy ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Ndeha hitsangana isika hidera ny Tompo amin'ny Salamo fahefatra amby 100, andininy faha-24, mandingana isika dia ny andininy faha-27 hatramin'ny faha-31. Salamo faha-104, manomboka eo amin'ny andininy faha-24 mitohy amin'ny 27, 31. Mitsangàna ry havana. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo, Endrey ny hamaroan'ny asanao, Jehovah ô, fa endrey nanaovanao azy rehetra, heniky ny zavatra nataonao ny tany, ireo rehetra ireo miandry Anao, mba homenao ny haniny amin'ny fotoany. Manome Ianao dia manangona izy, manokatra ny tananao Ianao dia vokin'ny soa izy, Manafina ny tavanao ianao dia raiki-tahotra izy, alainao indray ny ainy dia maty izy ka mody any amin'ny vovoka nanalana azy, maniraka ny fanahinao ianao dia ary izy ary manavao ny tarehin'ny tany ianao. Ho mandrakizay anie ny voninahitr'i Jehovah, aoka Jehovah hifaly amin'ny asany. Amen. Ndeha hivavaka isika ry havana. Nentinao amin'itony toeramasina itony izahay Andriamanitra rehefa nofohazinao maraina ka notantaninao tamin'ny tanan-kavana ny fahamarinanao. Tonga eto izahay mifanatrika ny voninahitrao dia midera sy mankasitraka Anao. Tonga eto izahay mifanatrika ny fahamasinanao dia miondrika am-panetren-tena mangata-pamelana noho ny fahotana mandrakotra ny momba anay rehetra. Ary amin'ny alalan'ny Fanahy Masina dia ataovy matoky ny famelan-keloka izahay raha tononina aminao indray aminay indray ny teny manao hoe, Na mena tahaka ny jaky aza ny fahotanareo, ho fotsy tahaka ny oram-panala. Ary omeo anay ny Fanahy Masina mba ho fahatanterahan'ny teninao fa raha misy olona mivory amin'ny anaranao dia ao afovoany ianao. Hiteny amin'ny fiangonana anie ianao, hampahery ny fiangonanao ary hampiorina ny finoany hahatakarany fa miasa ianao Andriamanitra na dia ao anatin'ny fahaterena sy ny fizahan-toetra aza ny fiangonana. Amin'ny anaran'i Jesoa no anonanay ny vavaka. Amen. Hanaraka ny vakin'ny soratra masina araka ny fandaharana ao Mofonaina isika ry havana, ny Joba faha 40 andininy faha 15 hatramin'ny faha 24. Joba faha 40 andininy faha 15 hatramin'ny faha 24. Amin'ny anaran'ny Tompo. E, jereo ange ny Behemota, izay nataoko ho tahaka ny nanaovako anao ihany. Mihinana ahitra tahaka ny omby izy, indro, eo amin'ny valahany ny heriny, ary eo amin'ny hozatra amin'ny kibony ny tanjany. Henjaniny ny rambony ho tahaka ny hazo sedera, mifanditritra ny hozatra amin'ny feny. Ny taolany dia tahaka ny fantsom-barahina, Eny, tahaka ny anja-by ny taolany. Voalohany amin'ny asan'Andriamanitra izy, ny mpanao azy no nanome sabatra azy. Mamoaka hanina ho azy ny tendrombohitra izay lalaovan'ny bibidia rehetra. Eo ambanin'ny hazo lota no andriany, any am-pierena anaty zozoro ny sy fotaka. Manolakolaka azy ny hazo iota, ary ny hazo malahelo eny amoron'ny ony no manodidina azy. Indro, na dia maria aza ny ony, tsy manahy izy. Matoky izy na dia misy Jordana migorodana amin'ny vavany aza. Moa misy mahasambotra azy va, raha mihiratra ny masony? Raha azon'ny fandrika izy, misy mahatsindrona ny orony va? Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Dia mbola hamangy sy hiaraka amintsika tokoa anie ny Fanahy Masina ry havana ary hampitombo antsika amin'ny fahalalana ny sitrapony amin'izao fotoanan'ny hafatr'Andriamanitra izao. Mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny Soratra Masina. Ny Soratra Masina manoloana antsika dia manokatra ny masontsika hahita ny herin'Andriamanitra, ny fahefan'Andriamanitra. amin'ny zavaboary rehetra ka mampahery ao anatin'ny fisedrana izay manjo. Asehon'izao soratra masina mamariparitra ny amin'ny hipopotama na ny behemota hoy ny hitantsika eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo. Asehon'izao soratra masina izao ao anatin'ny famariparitana ity anankiray amin'ny zavaboarin'Andriamanitra lehibe sady mahery ity fa mahery lavitra Andriamanitra ilay namorona, manana ny fahefana Izy ary azo itokiana mba hampahery antsika ao anatin'ny fisedrana. Joba no mihaona amin'Andriamanitra ka ampahafantariny sitrapony, ampahereziny manoloana ny fisedrana izay nahazo azy. Efa fantatsika fa tsiahivina indray ny hoe i Joba dia mpanefoefo, nanana ny maha izy azy, vady aman-janaka, folo ny zanany, analinaliny ny biby fiompiny, fa indray andro, indray andro monja dia fongan'izany noho ny rivotra nifofofofo. Dia mampatsiahy ny nahazoan'i Madagasikara tao anatin'ny tapa-bolana izay, avy andrefana, fitia, avy atsinanana, ny rivodoza tena nandravarava an'i Toamasina. Mety hoe tsy nahatohina ny fanananao sy nametraka anao tao anatin'ny ady sarotra ireo rivodoza anankiroa ireo fa misy olona any, fantatsika raha ny fampitam-baovao, maty ny havany, tsy hita ny fananany, rava ny fihariany, dia tahaka an'i Joba. Tsy tonga ho azy ry havana ny tenin'Andriamanitra ary mahagaga ny fahendren'ny Tompo amin'ny alalan'ny Fanahiny mampahery ny Fiangonana ao anatin'ny ady sarotra amin'ity soratra masina ity. Valin-tenin'Andriamanitra ho an'i Joba manontany ny anton'ny fisedrana izay nampandalovin'Andriamanitra aminy ny Joba toko fahavalo amby telopolo hatramin'ny faha-iraika amby efapolo. Ao anatin'izany ny tantaran'ny Behemota, biby lehibe mampiseho fa Andriamanitra no tompon'ny fahefana, tompon'ny hery ary afaka hampahery koa ny olona izay sedraina. Andriamanitra no Mpamorona sy Tompon'ny zavaboary. Tairina eto Joba e! Jereo ange ny Behemota. Variana ao anatin'ny olany, miantoraka amin'Andriamanitra manontany ny anton'izany i Joba. Fa Andriamanitra tsy mamaly ny fanontaniana izao ny antony. Fa Andriamanitra manao hoe, E! Jereo io zavaboary anankiray io, Tompon'ny hery, mivoaka avy any an-tendrombohitra ny sakafony, mialokaloka eo ambanin'ny hazo sedera izy, na dia tonga eo amin'ny vavany aza ny onin'i Jordana, izany hoe ny herin'ny fahoriany, dia tsy ho maninona izy. Ilazana hoe Manana ny fahefany Andriamanitra eo amin'ny zavaboary ka manao izay tiany hatao amin'ireny zavaboary ireny. Tahaka ny namoronako anao, hoy Andriamanitra eo amin'ny andininy fahadimy ambin'ny folo, namoronako ny hippopotame koa. Hippopotame izy eny amin'ny vodipejy. Soratra Masina ry havana dia mampahafantatra ny asan'Andriamanitra, tsy misy mihoatra noho ny fahefan'Andriamanitra. Ny zavatra faharoa, tsy voafetra ny herin'Andriamanitra. Famaritana ny tanjak'ity biby manokana ity dia manambara fa lehibe ny asan'ny Tompo. Nanao biby lehibe sady matanjaka Izy fa asehony Ao anatin'izany herin'ilay biby lehibe izany ny heriny. Mbola mahery noho ny hippopotame izay tsy voafehin'ny mpihaza izy, mbola mahery ny hippopotame izay manana ny tanjaka any amin'ny kibony. Anjamby varahina ny rambony hoy ny soratra masina. Mampahafantatra antsika ny halehiben'ny asan'ny Tompo ny halehiben'izao karazam-biby manokana izao. Ny fahatelo ry havana, Ny fahalalan'olombelona dia voafetra ihany. Ny fahaizany koa dia voafetra, ny teknikany dia voafetra raha manohatra ny asan'ny mpihaza manoloana an'ity biby lehibe ity ny soratra masina. Any amin'ny andininy faha 24. Hoy ny Soratra Masina, Moa misy mahasambotra azy va raha mahiratra ny masony? Raha azon'ny fandrika izy, misy mahatsindrona ny orony va? Tsy mahatohitra ny herin'ity karazam-biby manokana ity na iza na iza, na ny mpihaza mahay aza. Fa Andriamanitra tsy voafetra amin'ny heriny Andriamanitra. Tsy afaka mifehy na misambotra ity biby mahery ity ny olona, fa Andriamanitra kosa dia mampatsiahy fa mihoatra ny herin'izay heverina ho matanjaka indrindra ny herin'Andriamanitra. Ampahatsiahivin'izao soratra masina izao ry havana fa tokony hatoky an'Andriamanitra isika satria mahery noho ny mahery Izy. Ho an'ny olona mandalo fisedrana ary na lehibe ny olana dia tadidio fa lehibe lavitra noho izany Andriamanitra. Fijaliana tsy midika hoe tsy voajerin'Andriamanitra ianao. Ho antsika te hampahery namana any amin'ny faritra mety niharan-doza na hampahery namana izay mizara olana amintsika, aoka tsy ho teny fotsiny amin'ny fahazarana hoe courage e! Tsia. Fa ampahatsiahivo azy ny asan'Andriamanitra, ilay Andriamanitra mahery noho izay heverina ho mahery. Ampahatsiahivo amin'ny alalan'ny Tenin'Andriamanitra fa mahery ilay Andriamanitra azo iantorahana ao anatin'ny sedra. Loharanon'ny fampaherezana marina ry havana ny Soratra Masina. Avereno vakiana aminy indray ny famaritana ny Behomota miohatra amin'ny herin'Andriamanitra ambaran'izao soratra masina izao. Ho antsika Fiangonana izay solontenan'Andriamanitra ety anivon'izao tontolo izao. Fiangonana dia antsoina hampahafantatra ny asan'ny Tompo eto amin'ity izao tontolo izao feno fahoriana ity. Tsy amin'ny herintsika fa amin'ny herin'ny Tenin'Andriamanitra indrindra no hanatanterahan'izany fanambarana ny asan'ny Tompo izany. Fintin'ny hafatra dia ny hoe ny Joba faha-efapolo andininy faha-15 hatramin'ny faha-24 dia mampiseho fa Andriamanitra dia miasa amin'ny famoronana ary Tompon'ny hery tsy voafetra amin'ny heriny, tsy azo ferana ny fahefany, azo antoka sy azo itokiana tanteraka Izy manoloana ny zavatra izay mihatra amintsika. Mampahafantatra antsika fa lehibe noho ny fisedrana izay manjo ny firenentsika, noho ny fisedrana izay manjo anao manokana ilay Andriamanitra atontsika. Ao amin'i Kristy, izay tantarain'ny Soratra Masina, dia miharihary ny asan'Andriamanitra nandresy hatramin'ny fahafatesana. Izany hoe tsy ny fanananao fotsiny ny fongana, na ny fiharianao ny rava, fa ny ainao mihitsy no efa niala, fa resy izany. Omen'Andriamanitra aina vaovao, omen'Andriamanitra ny mandrakizay ny olona rehefa avy nandalo ny fahafatesana. Resy ny fahafatesana. Lehibe lavitra noho ny fahafatesana ny fiainana omen'Andriamanitra antsika, ary tsy mihelina na mandalo tahaka izay eto amin'ity izao tontolo izao ity, fa ny mandrakizay ao amin'i Kristy. Koa amin'izany, ry havana, atolory an'Andriamanitra ny fisedrana mety handalovantsika, ny fisedrana mety handalovanao manokana, ny sedra mety handalovan'ny Fiangonana. Matokia Azy, ary Aoka ho fantatsika fa mahery, Tompon'ny fahefana ary azo antoka amin'ny zavatra rehetra ny Tompo. Amen. Hivavaka isika. Indreto izahay Tompo ô, miombona amin'ny mpiray firenena aminay ao anatin'ny fisedrana izay nandalo taminay. Tao anatin'iny volana vitsivitsy taona 2025 iny, efa-bolana farany, maro ny olona izay rava fananana, mbola miezaka miarina mandraka ankehitriny, rava fihariana, mbola miezaka miarina mandraka androany. Eo ny firenenay, miezaka hanavao ao anatin'ny sedra samihafa, mbola tonga koa Andriamanitra izao loza voajanahary izao, mampitraka anay ny fisedrana. Tsy hiondrika amin'ireny karazam-pahoriana ireny fa hitraka hijery Anao Andriamanitra, Ilay Tompon'ny fahefana eo amin'ny zavaboary, Ilay Tompon'ny hery tsy azo ferana, Ilay mahafehy ny heverina ho mahery sy ny mahery rehetra eto amin'izao tontolo izao. Ianao efa nandresy ny fahafatesana, naneho izany tao amin'i Jesoa Kristy. Faly manana Anao izahay, ary miantoraka Aminao ankehitriny, mitondra ireo karazana fahavoazana sy fisedrana manjo anay. Ho an'ny tenanay manokana izay tsy miafina Aminao, mety tsy fahasalamana, mety olana arak'asa, ara-pianakaviana, ara-ankohonana. Mety sedra izay heverinay tena lehibe ka manakona ny fahalehibiazana ao Andriamanitra. Ataovy mahita Anao Andriamanitra ny masonay. Ataovy mahafantatra Anao amin'ny Soratra Masina izahay, mahafantatra ny asanao lehibe lavitra noho ny fisedrana. Indreto izahay, mitondra koa ny fahoriana manjo anay. Ny famoiza-malala mety mbola mampiraiki-tapisaka ny alahelo ao anatinay. Esory ny tsy nambolenao ao aminay, Tompo, ary ataovy miroborobo ny fiadananao. Tononinay ao aminao ireo voafonja sy ny manana raharaha ara-pitsarana. Tompo Andriamanitray ô, hankany amin'iza tokoa moa Ianao no manana ny teny mampahafantatra ny mandrakizay, ny fahamarinana, ny famelan-keloka. Ataovy matoky ny famelan-keloka avy Aminao izay tena mibebaka marina noho ny fahadisoana vitany. Ataovy manaiky ny fitaizana any amin'ireny toerana fanarenana ireny ireo mpanomponao voaheloka. Andriamanitra Rainay ô, ho tsinjovinao ity firenena ity amin'ny fahasoavanao, amin'ny herinao mifehy ny zavatra rehetra. Ireo olana maro tsy hitanay ho tanisaina manjo ny firenenay, ny vahoaka manomboka amin'ny kely ka hatramin'ny lehibe indrindra. Ianao no antoky ny faherezanay. Dia apetraka eo am-pelatananao ny Fiangonana amin'izao vanim-potoana iantsoana fifanampiana izao. Tompo ô, tena mba ho tananao Andriamanitra, ho tana-maherinao Andriamanitra, manangana ny rava, manohana ny reraka ny Fiangonana. Izahay tsirairay avy ireto dia anisan'izany. Aoka tsy ho diso anjara amin'ny valin'ny antsonao, ny amin'ny fanananay akanjo roa ka hanome, dia hiantra ny malahelo koa. Jesoa ô, hanonona vavaka am-po mangina izahay ety am-pamaranana, ahatsiarovanay ireo ankohonanay any an-tokantrano, any ampitan-dranomasina, na any amin'ny faritany, Ianao no mahita azy ireny. Mihainoa ny vavakay Tompo. Rainay izay any an-danitra, Hohamasinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Meo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso fa ho tanterahan'ny Tompo aminareo ny tsodrano tononina amin'ny anarany. Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo ho any amin'ny voninahiny mandrakizay ao amin'i Kristy, rehefa niaritra fahoriana vetivety ianareo, dia Izy no hahatanteraka sy hampiorina ary hampitoetra anareo. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.